Miarahaba antsika jiaby izay mahita sy magnaraka izao fandaharana izao a, fa vaovao lehibe izy ity, araka ny fampiresahana teo amin'ny tenako sy Shyn ary Dinez izay tompon'andraikitry voalohany ao anatin'ny Makua Production dia ho raikitra amin'ny novambra, premier deux trois novembre aketo Tamatave ilay festival goavana izay hanehoantsika ny talentantsika jiaby any Tamatave ary maro ny artista ho avy. Za dia magnentana antsika jiaby na nareo avy any ivelany izay mankafy Tamatave na ny avy aiza na avy aiza tongava fa ny efa chaine no anisany hikarakarana azy io ampino commune mazava ho azy araka ny koragniko teo igny fety be io ary ny irariana araka ny fampiresahanay dia hoe mba ho hisy isan-taogna zany izay fanehoana fifaliana anehoana ny kolontsaina sy mozika izay mandeha jiaby na ny taloha zany na ny avaizo satria aza adino fa ny mozika mivoatra. Nefa kosa misy ny fototra. Izay rehetra rehetra izay zany no miaraka apetraka mba ahafahan'ny tanjona tsotra ho anay commune sy zareo Makoa dia hoe ny hisian'ny firaisankinantsika. Ary izay firaisankinantsika izay no entintsika miatrika ny fiainana andavanandro mba ahafahantsika mampandroso na ny kolontsaina na ny lafiny jiaby jiaby momba ny Tamatave. Eto manambola sarintsika jiaby jiaby Shine mikoragna eto. Ho fitsipika ambangovangony ny raha ho hita ao zany aty aza Makua Festival magnome lanja ny kanto Betsimisaraka ny artiste maro isan-karazany satria iarahantsika mahafantatra Tamatave zany anisan'ny sompitra hipoiran'ny artiste maro isan-karazany. Misy sehatra natao ho an'ny mpagnano vakodrazana, ho an'ny artiste jeune talent, ho an'ny fanomezam-boninahitra, ho an'ny artiste efa maventy koa zany. Fa ankoatran'izany an, ankoatra ny ekipanay zany, mbola misy koa ekipa maro be, artiste maro be an, tête d'affiche nationale, efa efa milamina raha jiaby jiaby, efa vita ny fagnarahana, dia hivoaka tsy ho ela ny ino ty ny affiche, ho hitanareo zo aby izy jiaby jiaby, efa nezahana zany ao amin'ny safidinareo, amin'ilay tianareo, ho hitanareo ao amin'ny fotoagnan'io. Zay e! Ny vidim-pidirana tsy lafo, tegna natao hitsinjovana olo jiaby jiaby. Ny zaza 5000 ariary, ny olo maventy 2000 ariary. Tegna hoe natao zay tegna mba ahafahan'ny olo jiaby misitraka an'le fampisehoana izay atao zany. Mbola misy formule maromaro ho hitanareo ao koa zany, zany hoe misy formule na pass zany hoe mety misy andro raiky, misy tonga de mividy pass na deux jours, misy trois jours, miarakaraka amin'ny raha jiaby jiaby fa ho hazavaiko ao ambangovangony egny rehefa tonga ny fotoagna zany angelangelany egny mbola ho hisy video maro be ho hitanareo fagnazavagna hoe ino aby ny raha iezahagna ho hisy ny raha mamaly ny hetaheta satria andro alina zany misy partie amin'ny andro alina izy io misy ho an'ny après midi ho an'le jeune mbola tsy ampy taogna tsy afaka mivoaka andro alina dia atomboka ny aloha le izy fa misy koa nefa ny ho an'le olo miasa sy ny karazany dia mitohy jusqu'amin'ny andro alina zany le raha ezahagna asiana fitaterana, fitaovam-pitaterana mba hanatitra anareo amin'ny toerana marivorivo anareo any, mety tsy ho jusqu'à isam-baravarana fa mba ahafahana mamaly an'izay. Magnano raha tsy mora fa zay aloha ny hetaheta, zay ny menimeny dia efa magnentagna sahady antsika vahoakan'i Tamatave indrindra indrindra hifanome tagnana satria ho antsika izy ity. Hatramin'izay tsika folo taogna taogna maro be tsy nanagna festival hoe tegna hoe songadina, nisy teo ary tsara le nataon'ny nataon'ny namana sasany jiaby fa Ezahana atao tsaratsara an'izay koa zany ndraiky aty fa tsy zay tsy mahavita tegna raiky. Tsy za ny hetaheta avy aminay fa ny fifanampiana sy ny hahatanteraka anazy antsika jiaby jiaby ho reharehan'i Tamatave satria isan-taogna ho hisy izy ity raha ohatra ka hoe mety ity amin'ny voalohany ity zany dia ho ataontsika foagna izy anareo erany zay pare. Miteniteny eky. Fa ity reo tsy dia mety maizimaizina. Ny omaly après midi fa tsisy jiro takeo. Salut Nancy. Salut Nancy. Sady mangina be sy tanàgna. Bien c'est moi. Salut daholo daholo daholo. Akory. Jereo ma zay maizigna be akato me. Mety tsisy olo avy Tamatave no mba connecté koa iny niany fô. Merci eh. Salama daholo e, salama daholo. Ina vaovao, ina vaovao? Nenay tsisy vaovao fa tsisy jiro. Zegny vaovaonay Tamatave, tsisy jiro. De zay akato zany mivarotra amin'ny maizimaizina zany e. On va dire tsy ampy jiro de maizimaizina kely. De rano koa tsy mandeha. Zagny aby izy ake. Donc zagny de mandeha milahatra rano. Oh my goodness. Aloha imoezagna fa tsy te hitomagny. Manintsy. Coucou Aina. Aiza aby zagny nareo mandeha mahita direct ko ty, akaiza daholo? Ninay Tamatave manko téléphone efa samby lobolobaty. Samy mitsitsitsy batterie. Mafana aminareo Dubai. Ah, mafana akagny zay marigny e. Tulear, salut. Ah, ela za zay tsy ta Tulear e, fa te andeha Tulear si za zagny. Sénégal. Salut nareo agny Sénégal. Tana. Nareo a Tana. Mba misy Tamatave zegny akato niany sa tsisy? Antsirabe, Amborovy, Majunga zagny. Coucou daholo, Tana, coucou. Tena leo be reto a, leo be an'le tsisy jiro. Antananarivo. Vatomandry. Tonga de mangina be mihitsy Tamatave reniko mangina, tsisy olo mandalondalo sy. Sarotra any zany fiainana taloha tam'le mbola tsisy jiro taloha. Ça a dû être chaud, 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 hein. Oh. Antaritarika Androy. Wow! Ah ouais, hein? Salut! Maizina ka. Maizina? Tsy zatra, tsy mahazatra e. Mafy amintsika. Tsisy raha manjary atao torche. Ah bah tiens! Tiens, normalement misy torche. Fa aloha baty koa. Tsy chargenare si marô izy ty e. Tsy miasa le mangatsiaka. Chargé izy io. Mananjary. Ah, tena c'est le pays mihitsy. C'est Madagascar entier mihitsy. Mananjary. Salut nareo Mananjary. Akory aby. C'est bon, je l'ai. Rio de Janeiro. Wow. Coucou. Coucou, coucou, coucou. Tena hoe a. Mandreraka be. Tsara fo aminareo Maroantsetra aby. Coucou nareo kagny. Coucou. Misy amin'ny Antanango amatanana mafana. Eh, miavia e. Miavia. Za moa zany mbola tsy tegna niresaka be alagnana. Mba tiako hita zao zany. Coucou nareo agny Fianarantsoa. Za zao mbô te mbola tsy niresaka aminareo mikasika an'le festival fa haiko fa efa regninareo mikasika an'le festival. Avy e. Efa amboary programme 1er 2 novembre fa festival atsika. Vous savez que zay mivarotra baume karaha ty? Ça, c'est des baumes Adora. Amin'ny andro mangatsiaka zao ty tegna ilainare. Satria izy ity miaro amin'ny molotra vakivaky sady mampamandimandina molotra foagna zegny, hoany hoe tsy voatery hagnano rouge à lèvre fa juste mijanona naturel koa, c'est un peu rosé. Somary menamena kely molotra tratrany. Aty ambanivohitra. Coucou anao ambanivohitra akagny e. Tena hoe salama Toliara toy. Coucou. Ah, matsaratsara be. C'est tout le Madagascar là. Madagascar mihitsy jiaby mihitsy zany izy mikoragna aminahy. Mahita i direct aty a. Ty a, ty zao tsisy aminay izy ty fa afaka raha misy mankatia anazy dia afaka agnafarako anareo. Vao testeur izy ty. Cyanoto Cosmolab, Cosmolab. C'est un testeur que j'ai reçu. Raha c'est nude complètement. Raha tianareo izy dia afaka agnafaranay anareo. Tamatave Analakininina tsisy rano. Atsika aby zany arô. Tsisy rano zany. Tsisy jiro, tsisy rano. C'est la totale, hein. C'est la totale. De mandeha mividy ranontsika amin'izay de milahatra be amin'izay. Parce que olo jiaby tsisy rano. Bref. Parce qu'apparemment an'izay tsy mahafantra may ny fil ny Jirama central aketo Tamatave agny Verrerie, quelque chose comme ça. De may zany izy, de zay zany aloha ny vaovao farany, fa karaha efa mikarakara hono zareo, fa de tsy haitsika fô hoe oviagna zany le fikarakaragna vita, fa en tout cas c'est pénible, c'est pas évident. Marobe zao tsy miasa, misy olo ambadika anay koa zao efa mifody satria miankina amin'ny jiro asanjare, de mifody restaurant amin'izao ake tsy maintsy misy sakafo simba, manambany tragno misy sakafo simba. Bref, ataovy zay mety ry Jirama, ataovy zay mety fa sahirana ny vahoaka, sahirana be mihitsy. Donc voilà, de araka le nivolaniko igny hoe tsy ho ela za Majunga, ho avy agny Majunga za amin'ny 26 juillet zao miaraka amin'ny Njakatiana. De raha ohatra ka misy olo avy Majunga hagnafatra produit FNA, de afaka hoentiko. Zegny nikoragnako farany tamin'ny directako takeo a. De tsy ho ela koa zay ho agny à La Réunion a, amin'ny mois de septembre zay mandeha agny à La Réunion a, de karahan'zegny koa efa afaka mandefa commande dieny zao nareo, indrindra La Réunion mbola tsy de misy olo, tsy de zay tsy de mahafaka mandefa entana akagny, fa tsy maintsy indosina an-tagnana, de afaka hoentiko an-tagnana koa, tsisy problème, fa volagninareo dieny zao hoe bon, on a encore du temps zany e, mbola misy fotoagna de hoentinay izy koa, fa ohatrohatr'izay. Donc voilà, tsy ataoko lava be koragna fa sao de lany eky, lany charge ny téléphone ty, sao de lobaty ake, de zay vao zay. Donc voilà, zegny vaovaonay Tamatavy. Ho an'ireo magnantso anay ka tsy mahazo anay niany, de lobaty tanteraka ny téléphone anay sy ny ordinay a, fa zay mila mandeha aty zay ndraiky misokatra soamantsara, mila mandeha aty zany a. Regny olo jiaby mitady anay, ohatra hoe magnantso FNA niany, fa mandra-piveregnany jiro a de maty ny téléphone anay tompoko. Ka izay sy zay ny vaovao azo ambara, ny vaovao azonay ambara aty Tamatave, de izay sy zay a. De mirary soa anareo jiabijiaby eran'ny Madagasikara sy agny ivelany nagnaraka direct taketo, de mwah.